790. Mifofoany betam radio antsiva. Isaky ny latsinainy hatramin'izoma amin'ny 8:50 famerenana isaky ny amin'ny nora rehefa. Besoin d'infos, un CIV radio. Klasy tomboka vavy ny fotoana ny vaovao eto amin'ny radio antsiva ireto ny lohateny. Atontosany marana teo ny antsapaka momba ny filaharan'ireo kandida ao anaty bileta tokana laharana fahatelo Andry Rajoelina 350 sy Teny Randrianasolo ny aiko. Nitondra fanazavana ny filohan'ny RCC fa raha tsy afaka manolo ny asan'ny filoham-pirenena ny filohan'ny Anteny Merandolona dia ny governemanta miara-mitantana tarihan'ny prime ministra no misolo toerana ny filoham-pirenena fa tsy hanohana kandida ny antoko Arema amin'nyity fifidianana ho filoham-pirenena ity raha ny nambarany sekretera nasionaliny androany. Itokona ny sandikan'ny mpiasan'ny ministeran'ny vola ny zoma ho avy izao. Alatsinainy 20 septambra taona 2020 miaraba tombokilasy tombokivavy manasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva. Tojoro Andriamalala no mikirakira ny lafiny ara-teknika. Anjaka Andriana Vonsoa, Haingo Malala Natalia no iaraka anolotra ny vaovao. Mialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika. Fandalinana. Arainao isaky ny atoandro. Mialoha ny fampahalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, toekarena politika, iarahana amin'ny Anicky Rahermanana sy Michel Valbert. Enery tompilasy tombovavy dia irosontsika ao anatin'ny fandalinana amin'izao atoandro izao, ialana tsiny anko ny feo somary garagara aty am-piandohana. Ny hoentintsika ho alaliana ary amin'izao atoandro izao, Anicky Rahermanana mahakasika ny lalàna izay nampisavoritaka ny sain'ny olona moa sy ny zana nampiavesatra ny rehetra aloha tao anatin'izay andro vitsivitsy izay no alalintsika. Miarabanao Anicky Rahermanana. Mankasitraka Michel Albert dia manantitra ny araba ny mpiaino ny mpanaraka ny fandalinana isika amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Ny raharaham-pirenena no resantsika ao anatin'izay moa Michel Albert dia ny farana tokoa izany ny fepotom-piasan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, ny farana mialomo satria fantatsika tsara fa fifidianana mialohan'ny fotoana no tanterahana amin'ny 5 volana novambra izao. Efa nametra mpialana ny tenany ary governemanta miara-mitantana tarihan'ny prime ministra Tsai Christian no misy izany eto amin'ny firenentsika ankehitriny raha ny fanapahana navoaka ny RCC satria nandamo izany ny hitantana ny filohan'ny Anteny Merandolona Andriamatoa Herimanana Razafimahefa. Miazakazaka ny toetra raha Michel Albert satria efa vitako ny maraina teo ny antsapaka amin'ny laharan'ireo kandida ho hita any anatin'ny bulletin tokana, izany hoe tena miditra ao anatin'ireo ataontsika hoe ambaratonga samihafa irosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika eto Madagasikara. Nazana izany Michel Albert atintsika ho sariana ihany ny saina satria ny vanim-potoana izay notiavintsika teo indrindra moa fa ny herinandro farany nametrahana fanontaniany aminao hoe inona no mety hitranga tamin'ny herinandro lasa teo dia manome lesona ary mazava loatra fa tokony anatsoana lesona. Teto amin'ity Madagasikara ity izany hoe ambarantsika hoe tamin'ny ankapeny dia tsy nisy tabataba fa tsy resaka lalàna teto Michel Albert, izany hoe tena natokana fotsiny ho andreo manam-pahaizana sy mahatakatra ny lalàna ny raharaham-pirenena teto Madagasikara. Ny 800 ny Malagasy anefa fantatsika fa any ambanivohitra ary mpifidy koa izy ireo mbola tena sahirana amin'ny hoe fiomanana amin'ny taom-pambolena ny fiatrehana ny fahavaratra izay mbola ho avy kanefa ny teto an-tanàna teto andrenivohitra Michel Albert sy ataontsika eo tany amin'ny renivohiparitany vitsivitsy dia tabataba gidragidra amin'ny resaka lalàna tahaka ny hoe natao fanahiniana mihitsy ilay izy mba hahafanina ny Malagasy tsy mandady iarona. Samy nampiseho ny fahaizany
samy tsihina na Gresy. Marina tokoa Michel Albert fa tena misy ny tsikera sy ny fanakianana azo atao amin'ny fitsarana eto Madagasikara, saingy ny lalàna izay noresahana ny tondrana tabataba teto amintsika dia lalàna mbola nolovana tamin'ny mpanjanatany, izany hoe lalàna tamin'ny andron'ny vazaha ary amin'ny fiteny amin'ny frantsay rehefa mba teteny malagasy moa ireo. Ataontsika hoe tapahaizana amin'ny lalàna dia samy mandika indray an'izay tia ny tenenina momba an'ireny lalàna ireny. Inona ity tsika ambara moa Michel Albert satria nalaza loatra ity lalàna mifehy zom-pirenena amin'ny malagasy ity, no tabatabaina izay tsy izy ny andininy faharoa amby efapolo any amin'ny lalàna mifehy izany hoe fizakana zom-pirenena malagasy izany dia notenena daholo ny andinindininy mifanaraka aminy, dia mihevitra mihitsy ireo manam-pahaizana eto amintsika amin'ny lalàna fa tena takatry ny sarababem-bahoaka ny resahany. Dia inona moa ny tohiny Michel Albert fa dia nandray an'izay azony raisina fotsiny ny ankamarony dia nitotsorona fotsiny ohatra fa vazaha Andriamatoandry Rajoelina tsy misy toha-kevitra mazava, tsy misy inona fa fotsiny izay no tiana letika any an-tsaina. Ny niafarany anefa Michel Albert ny afarany rehefa namoaka ny fanapahana moa nandinika ny firenana ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana na ny ACC dia inona ho anao Michel Albert fa dia hoe lalàna mbola tsy niatra akory ity lalàna momba ny fizakana zom-pirenena itia, ary indrindra moa ny andininy miresaka n'ilay hoe fangatana fialana aty izaka zom-pirenena malagasy intsony, izany hoe raha adika tsotsotra ilay izy Michel Albert dia ny hoe tsy mbola nisy mihitsy hatramin'izay, izany hoe nanomboka tamin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo ka hatramin'izao fotoana iresantsika izao, didim-panjakana nosoniavina nanala ny fizakan'ny malagasy anankiray na maromaro nangataka ny anala ny zom-pirenena mahamalagasy azy hatramin'ny taona enimpolo sivinjato sy arivo, fa nitetika izany sy ny paikady tany an-tsaina ireo manam-pahaizana tapahaizana amin'ny lalàna dia ny hoe Andriamatoandry Rajoelina dia tsy maintsy terena mba eo ambany io lalàna io, ary tsy maintsy lazaina fa mizaka n'ilay tsy mizaka intsony ny zom-pirenena amin'ny malagasy. Ny antony iresantsika an'izany Michel Albert dia ny hoe lesona tokony ho raisintsika, satria dia inona moa izany Michel Albert fa nandana fotoana teto fotsiny tsika farafahakely ny telo hatramin'ny enim-bolana ny resahana olona anankiray, ilay olona resahana moa sanatriavina tahaka ny tsy misy maha olombelona azy intsony satria dia anaontsika iraina sy notenenina isan'andro amin'ny haino aman-jery teto an-toerana hatrany ivelany amin'n'ity hoe fizakana ny zom-pirenena tsy malagasy ity. Nititsika mbara faharoa dia ny hoe efa ela ihany Michel Albert isika no nanolotra sosokevitra nitondra vaholany aminy hoe mba atikao avokoa amin'ny fiteny malagasy ireny lalàna izay resahanareo sy anaovanareo tabataba ireny. Ny asesena moka moa Michel Albert hoe inona ny tena dikany, inona ny tokony ataontsika iresahana nyity lalàna momba ny zom-pirenena ny filoham-pirenena teo aloha ity dia ny hoe mbola amin'ny fiteny frantsay ihany no ampahafantarany azy, dia mbola iresahantsika hoe mbola fandaninandro ihany ny resaka tahaka an'izany. Atoraka izany Michel Albert na fitoriana apetraka ireto kandida satria maromaro izy ireo dia mbola nosoratana tamin'ny fiteny frantsay, ny fanapahana voaka ny ACC dia tsy mba misy ezaka mihitsy ve Michel Albert atika amin'ny fiteny malagasy mba ho azon'ny rehetra, ary nanatrika isika fa teny amin'ny seny androany dia mbola ny lalàna amin'ny fiteny frantsay ihany no novakiana satria hoe misy vahiny manatrika, dia tsy ezaka mihitsy ve izany tsika Michel Albert mba ampafantatra n'ilay lalàna amin'ny fiteny malagasy, kanefa ny amin'ny fiteny frantsay dia samy manana ny tombontsoa arovany sy izay tiany antika anazy raha tsy teny hafa tsy ho fizakana ny zom-pirenena malagasy ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina isika araka ny nambara teo. Lasa fanambakana sy fanabadona ny malagasy ny adhevitra momba ny lalàna ataon'ireto heverintsika fa avara-pianarana sy tapaizana amin'n'itony lalàna itony, satria na ny voambolana ampiasaina aza dia tsy tafapakany amin'ny malagasy akory izany voambolana ampiasaina amin'ny lalàna izany, ary ny ankamaroany araka ny fanambaranao teo dia lalàna izay nadika tamin'ny frantsay, ary mbola netina teto amintsika efa lany andro raha ny fahitany malagasy azy satria tsy mifanahaka intsony amin'ny fotompisainana mamalagasy.
ilay lalàna ampiasaina amin'izao fotoana izao, zany hoe karazany tany amin'ny 40 taona lasa zany lalàna zany no mipetraka, mbola hafa dia hafa ny fiainan'ny fiarahamonina malagasy tamin'izany. Amin'izao fotoana izao efa aty amin'ny rivotaona fahatelo aty amin'ny androny teknôlôjia, dia mbola reny lalàna ireny ihany no lalàna mipetraka eto amin'ny firenena, dia io no anambakany ny manam-pahaizana. Eto amintsika moa tsy natao hanampy vahoaka akory ireto antsoina hoe tapahaizana manam-pahaizana ireto, vao mainka aza manambaraka amin'ny fomba fandikana vilana arak'izay eritreretin'izy ireo ho amin'ny tombontsoan'ny olona arovany manokana ao anatin'ny firesahana n'izany lalàna izany. Raha jerena nefa ny zava-misy dia ny hoe tsy azo ivalozana ny didy avoaka ny fitsaranavy momba ny lalàm-panorenana, zany hoe tsy tokony adikevitra zany rehefa samy manaiky an'izay ny rehetra, fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny tombontsoan'ny mpanao politika ny fanapaha-kevitra raisiny ity fitsaranavy momba ny lalàm-panorenana ity, dia raikitra indray ny adihevitra. Ny didim-pitsarana dia tsy azo iadikevitra fa misy ny antanatohatra ho an'ny olona izay mety tsy ho afa-po tamin'ny didina voaka ny fitsarana, kanefa ny pahailalana indray lasa miadihevitra an'izany any anatin'ny tambajotra serasera, zany hoe lasa mampianadiso ny malagasy mihitsy ny ataony reto mieritreritra fa pahailalana eto Madagasikara ireto. Ny malagasy nefa tetsakilany tsy mba nobeazina mihitsy amin'ny antony ny hoe lalàna itony, nefa ny lalàna ihany koa milaza fa tsy misy olona ekena ho tsy mahafantatra ny lalàna raha misy ny fandikan-dalàna ataony ao amin'ny fiarahamonina, dia tsy maintsy miatraminy fa tsy hoe rehefa tonga any fitsarana izy dia ilaza fa tsy fantatro izany lalàna izany, kanefa tsy nabara taminy sady tsy nampahafantarina azy kory ny lalàna. Tamin'ny andro ny ministry ny ady tany Ampo Augustin Portos Repoblika faharoa no any mba misy fampianarana lalàna isaky ny ariva, mialohan'izany dia teo ihany koa ny colonel Risara Ratsimandrava izay nampafantatra an'izany didy aman-dalàna izany. Andriamatoa no reraka-tomanana ihany koa efa nampianatra ihany an'itony didy aman-dalàna itony, fa taty aoriana moa dia tsy hita intsony zany hoe fanabeazana ny olom-pirenena zany, zany koa tokony andraikitry ny mpanao politika sy ny fiarahamonim-pirenena nefa no mampafantatra ny malagasy hoe tahaka an'izao ny lalàna, fa rehefa tonga ny anivon'ny fitsarana ny olona dia tena sadaikatra mihitsy satria raha efa mandre ny didim-pitsarana sy ny taratasy avoaka dia avy amin'ny teny frantsay daholo zany, ary ilay vao mbola nampiasaina amin'ny teny frantsaiza mbola saro takarona raha mbola nisy olona mety mba nafitavita fianarana amin'ny ampahan-kely any, dia mbola saro takarona ho azy mihitsy izany antsoina hoe vao mbola nampiasaina amin'ny lalàna izany amin'ny teny frantsay. Ny dikan'izany rehefa makeny amin'ny fitsarana ny olona dia sarotra ho azy ny miatrika ny fitsarana ary mampatahotra azy satria zavatra tsy hainy no adinina aminy na zavatra tsy hainy no avoaka aminy, dia avy ny manam-pahaizana moa manambaka n'ilay malagasy izay heverina fa tsy mahatakatra loatra ny tiany ny lalàna amboa ambara, dia adikany arak'izay tiany andikana azy, dia mihinona moa no mitranga fa rehefa tratran'izany ny malagasy tsotra, dia tratrany antsoina hoe izy ihany ny tratrany hoe victime fa tsy misy n'iza n'iza akory afa-tsy ilay malagasy izay heverina fa tsy mahatakatra loatra an'itony ny lalàna itony. Tato anatin'ny andro vitsivitsy moa zany Michel Albert dia ataontsika hoe maromaro ny karazana fanapahana na ny décision navoaka ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana, ary ao anatin'izany ilay nambarantsika teo ny amin'ny hoe ahoana marina no fipetrany sy fandinihan'ireo mpitsara avo ny fizakana zom-pirenena hafa ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Isika izany eto dia sady makalesona araka ny nambara teo dia mangataka ny ACC mba andika amin'ny fiteny malagasy ny fanapahana noraisiny mitondra fanazavana momba ity resaka nambarantsika ity, satria dia tabataba fifandroitana araka ny nambara teo no nateraka ilay ady hevitra, kanefa aty amin'ny farany moa izany dia milaza ny ACC fa dia lalàna mbola tsy niatra ilay lalàna tamin'ny taona 1970 ary na malagasy anankiray aza atreto dia tsy mbola nangataka mihitsy anyizany hoe hosoniavina ny didim-panjakana fa manary ny zom-pirenena mahamalagasy fa noterena ao amin'izany kosa Andriamatoa Andry Rajoelina. Miditra amin'ny tapany faharoa isika Michel Albert, iresaka kosa ny amin'ny listre reto kandida satria maromaro ny fanontaninana isika za mametra-panontaniana Michel Albert hatramin'ny herinandro lasa teo hoe misy fahamatorana ve
ny fihetsiky ny mpanao politika eto Madagasikara ary tena matotra ve izany hoe ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena, satria raha ny fahitana nyreto kandida misy 28 ny Michel Albert teny amin'ny ACC nametraka ny dosian'izy ireo dia tahaka ny tena hoe manana fahamatorana ary tena vonina hitondra ny firenentsika amin'ny lafiny tena miabo izany. Misy ireo ataontsika ilanatsiny hoe kandida tsy ampozina ny resaka betsaka tamin'ny hainao manjery miresaka ny amin'ny hoe tsy maintsy tafiditra ny amin'ny fiodinana faharoa, miresaka ny amin'ny hoe tsy maintsy mandresy etsetra etsetra, kanefa rehefa nodiniana zany ny raharaha Michel Albert satria miainga ihanytsika amin'ny fanapahana zay navoaka ny fitsaranavo momba ny lalam-pandrenana ny 50 tamin'ireo kandida izay nambarantsika teo dia no lavi ny ACC avokoa. Rehefa mijery ny ataontsika hoe ny tranokala ny ACC amin'ny antsipirihany sika zany Michel Albert dia tsy nahafenony dosia ireto olona 50 ireto, ary ny lehibe indrindra amin'izany dia na ny anankiray amin'izy ireo aza dia tsy nandefa na nametraka n'ilay hoe fanamariana na kitansa nandoavana ny atibola 700,000 ariary. Kanefa rehefa nanontaniana izy ireo anontaniana mpanao gazety rehefa avy ametraka ny dosia dia milaza fa tena fenony dosia ary anisan'izany ny antipola 700,000 ariary, zany hoe tsy feno ny dosia nisy 50 zany Michel Albert na tia verintsika aza ety ivelany fa manana fahamatorana daholo reto olona ireto. Miany ihany ve sa ahoana Michel Albert? Tsy misy afa-tsy ny prime ministra teo aloha ihany monjaroa ndefo zany no fantatra fa nandefa fitarainana fitoriana teny amin'ny ACC, zany hoe sady nanatitra ny dosia ny monjaroa ndefo no nametraka fitoriana ny aminy hoe tokony ho foanana tanteraka ity antom-bola 700,000 ariary ity, satria everiny everiny monjaroa ndefo anisan'ny kandida tokony ho lany mihitsy amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny monima, kanefa dia misakana ity atibola 700,000 ariary ity. Zany hoe miverina foana ilay fanontanintsika Michel Albert, tena misy ve ny fahamatorana amin'ireto mpanao politika sy olona ireto sady mbola mijanona foana ataontsika hoe amin'ny famitam-pitahana sy ny laingalainga amin'ny ankapeny? Isika moa dia tsy amerina intsony indray ny ady hevitra efa ny antsika Michel Albert ny amin'ny hoe be loatra tafahoatra ny 700,000 ariary, kanefa rehefa nivonina kosa ireto olona ireto dia tokony ho feno zany ny antontantaratasy napetraka teny anivon'ny ACC. Misy ihany ny karazana tsy famatorana ao anatiny reto mpanao politika ireto, reto zay plasa kovidina raha teo ihany koa anika rery manana dia tsy refiry tamin'ny hoe nanao congres tatsy na namory vahoaka tary amin'ny alalan'ny antoko politika, zany hoe izavy ny ompiambana ao anatiny zany antoko politika ny isaky ny kommune ve isaky ny fokontany ve isaky ny faritra ve sa isaky ny faritany sa amin'ny ampahany amin'ireo ihany no ahitana ny antokony reto milaza fa antoko politika ireto ny famaroany antoko politika dia miteraka tsy famatorana anikereherimanana satria indraindray vonjy tavanandro ihany raha masabomanga ny filaza azy anika rerimanana mikasika ny antsoina hoe antoko politika eto Madagasikara. Misy olona 7 izy mianakavy no manatitra ny antotantaratasiny dia milaza ho antoko politika, ary amin'ny vanim-potoana mampavaivay ny toetra raha dia mipotry ireny olona ireny fa antoko politika, dia rehefa ao anatina vanim-potoana ny fifidianana tahaka an'izao ihany koa dia miazakazaka manatitra ny tontantaratasy mba ho hitan'ny olona rehetrarehetra fa misy izy, ary mampafantatra ny tenany mba ho isan'ireo olona mba alaina amin'ny fotoana rehetra zay tokony ilaina ny mpanao politika ifanoana mba ahafahana maka toerana rehefa lanin'ny antoko politika. Ary iray dia ny antoko politika ivery fa matanjatanjaka moa no tena tia ny anaovana mpimaso ao anatin'izay rehetra izay. Ankoatra ny resaka antobola moa ny resantsika teo zay vetsika fa hosakana satria isika raha teo ihany koa ny anikarery manana dia milaza fa hevitra fa tsy vola dia mbola tazomintsika hatramin'izao zany, satria ity antibola 700,000 ariary ity dia marina tokoa nambarany monja rondefo zafy tsy mivalo fa tena tokony ho foanana tokoa ne izany, satria tena azo tanteraka ny andray andraikitra eto amin'ny firenena, ary adidiny fanjakana mihitsy ny miantoka ny antsoina hoe fikarakarana an'izany fifidianana zany, saingy rehefa tonga moa ny vondrona iraisam-pirenena dia nanangatsampona nanangana an'itony ny antsoina hoe vaomera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana itony
ary izy mihitsy no misisika. Rehefa avy eo dia izy no manao fanambarana voalohany fa ekeny ny fisiny fifidianana sy ny sisa, kanefa etsakila ny adevitra ihany koa mbola be dia be ao anatin'izay. Fa ireto toko politika izay mirotsaka fidinana ny platsaka fidinana ihany koa nefa dia mahafantatra tsara, satria andro maromaro melohany izao fifidianana izao dia fanamoaka ihany koa ny governemanta hoe ireto ny fepetra 5 folo tsy maintsy feno ny olona izay mieritreritra irotsaka fidinana. Dia akoatra ny antom-bola ho any resantsika, satria iny mbola adihevitra hafa moa iny, fa mbola tsy nafeno ny atota taratasy betsaka ihany koa ny tao anatin'ireo 5 folo no takiana ireo ny sasany tamin'ireto kandida 5 folo izay tsy azo noraisina. Mino tsika fa andriamatoa monja roandefo dia mety nafeno ihany ny tantota taratasiny, satria efa platsaka fidina ihany koa izy tamin'ny fotoanandro. Fa ity resaka ara-politi zany no mety olana eo anatrehany izay rehetrarehetra izay. Atreo ny fandalianantsika tamin'izao atoandro zao tompo lasy tombovavy, fa iroso kosa isika amin'ny fampalalam-baovao aingo malala Natalia ny tetsy amin'ny vaomera-pirenena maleo teny amin'ny sahana ny fifidianana aloha no anomboantsika izany. Adihevitra lava be ihany koa no nitranga aloha androany raha toa ka fisarihana ny laharana tokony ho an'ireto kandida mpirotsaka fidina misy 13 izay efa navoaka ofisialy ireto no tokony antony adihevitra tamin'n'ity maraina ity, ary ny fandaminana mikasika ny fidirana ao amin'ny radiom-pirenena sy ny televizion-panjakana no antony famoriana, saingy lasa lavitra ny adihevitra namoaka ny toram-pondray ireto kandida izay mpirotsaka fidina tetsy amin'ny vaomera-pirenena maleo teny amin'ny sahana ny fifidianana tamin'n'ity maraina ity, satria teny an-toerana ihany koa moa ny filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Tsy afaka ho terena hitantana ny firenena ny filohan'ny antenimieran-doholona Andriamatoa Razafimahefa Herimanana, na dia izy aza no voafaritry ny lalam-pandroenana hitantana ny firenena ao arin'ny fametra-pelan'ny filoham-pirenena Perinasa. Efa nisy ny fampafantarana mialoha izay nataony amin'ny fisian'ny antony manokana tsy hahafahany amin'nyhitantana ny firenena ka antony nijerena ny lalam-pandroenana mba tsy hisian'ny tetezamita sy anarana hatrany ny voafaritry ny lalam-pandroenana ka nanome mezana ny fiaraha-mitantana ny governemanta. Toy izao ny fanazavan'ny filohan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana Andriamatoa Florent Rakotoarsoa teo amin'ny fandrasam-pionazatiana Randriamizana. Ianao dia tsy miantso azy na miadiady azy na miankety azy hoe inona ny miantso fa izy ampidirazina personnel matoa natao personnel le izy any azona inona na inona le izy ara-pahasalamana nefa tsy mitramizay mihitsy atoa. Fa mizalatra fantatra ipoko de zao tsy azona terena, tsy azony lalam-panorenana terena ny olona zay mametra-pialana na milaza hoe manao renonciation amin'ny zavatra adidy zay amin'ny lalam-panorenana azy, na ny mpanampy antsika avo an-trano avy satria tsy manambany olona raha milaza hoe zaka ihany fa tsy anontsony avy tsy azontsika terena zany. Indrindraindrindra fa olona zay mino ny lalam-panorenana andraikitra makadiry tonga ny tansy ny fanjakana chef d'état par intérim mandisy ny volana vitsivitsy a ka rehefa milazy tsy anao dia lalatsiny ny fitsarana lalam-panorenana fa sarotra aminaidiny anao an'izao hoe aha dia tsy manakery a ti lettre de renonciation ty fa atao foana io le olona fa amenazy le andraikitra tsy anao ao izy vahinao zany mety ho vokany raha ohatra ka miteny ny fitsarana lalam-panorenana aha atao foana io fa dia tsy manakery ty lalatia tsy fantatrareo azy zavatra hitondrany zany olona efa tsy mazoto zany ny firenena raha ohatra ka tendena izy a atao forcé zany hitondra an'izany andraikitra lehibe izy a. Fanaroana zany rehefa nanohatra lalam-panorenana atsika tamin'ny folosao arivo 2010 zay mba anisan'ny mbola vavolombelona velona eto ny tena vola salama velatsiny moa ohatra nandehandehany tsy aho tatoanto hoe mamaty ny mpolitany asiste mbola eto atoko zao ary mbola vonona anao ny aditiko sy ny andraikiko amin'ny fitaranako lalam-panorenana ty. Rehefa nanao fisarany lalam-panorenana tsy tamin'ny 2010 dia anisan'ny nitariky an'izany komite izany ny tenanay a nanohatra ny lalam-panorenana io dia anisan'ny nidinina tao mihitsy ty zavatra mitranga ankehitriny ity. Fa efa nampafantatra mialoha izay efa nampakeviny ny filohan'ny antenimerin-doholona Andriamatoa Razafimahefa Herimanana hoy ny kandida Andrajoelina. Ny Prime Ministra Tsaikristan ihany koa efa manana ny traikefa maharitra tamin'ny fitarihana ny filan-kevitry ny governemanta mba hahafahana mandray fanapaha-kevitra.
fanapakevitra feno fahendrena kosa no noraisin'ny filohana antenimerin-dolona amin'ny hoe fijanonany atrany hitantana ny antenimerin-dolona toy izao ny fanazavana ramatoa andrarajoel fandrasam-peony ajatena raha ndremisaina tanana ny firenena angamba dia fantatsika tao anatin'izay dimy taona ny tantanaky ny firenena izay tsy nanova premier ministre lehibe ny gouvernement ao anatin'izao fametraham-pelan'izao fa ny antsoa ary nampafantatra anahy ny fanapa-keviny ny filohan'ny senat satria adidy makadiry zany hitondra felan-kevitry ny ministre zany ary ny ekeko zay fampitam-baovao sy ny fanapa-keviny zay hoe ao anatin'ny fitantanana ny antoko raha ohatra ka hijanona ny filohan'ny senat izy ka ny gouvernementa zany raha araka ny lalam-panorenana no hiaraka hitantana ny firenena tsy misy maharatsy atsiny an'izany mihitsy satria ny premier ministre efa zatra mitantana n'izany filakevitry ny gouvernement zany ary niara-nitantana tamiko mitondra ny filakevitry ny ministre zavatra affaire courantane ny fitoizany fitantanan-draharaha no ataon'ny gouvernementa mandritra ny dimy taona izay avitanny dimy volana izay avitanny fividianany ka toko angamba fa tsy misy olana mihitsy satria ny zavatra ataontsika dia ny ampilamina sy toizana ireo fanapa-kevitra fitondra draharaham-pirenena izay napetrantsika ary fanapa-kevitra feno fahendrena ny nalainy président ny senat tao anatin'izany hoe hijanona amin'ny filohan'ny masena senat zay izy a fa ny fitantanana ny firenena kosa dia kôlegial mitondrana an'izany eo anivin'ny gouvernement dia ny lalam-panorenana antsika moa dia anisan'ny lalam-panorenana hoe tokana maneran-tany ty eto madagasikara irery ihany no misy hoe filoham-pirenena kandida zany ka mametraka fialana enimpolo andro milohan'ny fividianana ary ray volana milohan'ny fampelezan-kevitra ataoko fa ilaiky any koa ngamban'izay na tsy dia mifanaraka loatra amin'ny zavatra tokony ho izy satria amin'ny maha-olombelona ihany koa dia ilaiko ihany koa ankehitriny zany dia ilaiko ihany koa ny hoe monsieur ressourcé zany hoe misitaka kely ary ao anatin'izany no akana depart vaovao akatsika ainga avao na ara-panahy na ara-batana ary minony ianareo sy matokisa fa iverina mafimafy kokoa iverina matanjaka kokoa ary iverina tena hoe ao anatin'ny fahavonoana tanteraka anatanteraka an'izany fampelezan-kevitra ifanakaiky ny vahoaka ary hitondra fandresena sy hitondra fivoarana izay vaovao izay efa natombontsika ary hofarana antsika hatramin'ny farana tsy tongatonga ho azy kosa ny larana fahatelo amin'ny listry ny kandida taorinany atsapaka izy natao ihany andriamatoa andrarajoel manazava toy izao sika miroso fa tsy miemitra ary ny zavatra rehetrarehetra zay atao a hitanareo angambany tamin'ny fanambarana ny fefitsahakovidinana ny déclaration ny candidature zay natao tao amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena to amin'ny palais des sports dia ny hira alohan'ny karabariko a dia raha tsodrano ao anatin'ny finoana zany hira masina ihany koa ka ao anatin'izay hoe fanehokevitra ny zavatra rehetra ny anay dia akiniko amin'andriamanitra daholo ary tsy kisendrasendra ny nazahoako ny numero fahatelo androany trinité masina miray zanaka ary ny fanay masina rehefa manam-pinoany tsika ary ny zavatra rehetra rehefa atao anatin'ny finoanan' jesosy kristy tsika andriamanitra ilay nahary a dia tsy maintsy mitondra fanjasena tsy kisendrasendra nazahoako numero trois iny androany ary tsika miroso foana fa tsy mba nyemitra ao anatin'ny zavatra zay atao noho zany dia misy mino ary mahatoky a fa laharana ny fandresena laharana avy amin'ny fanay masina iny numero trois zay tsy maintsy mandeha ny fa mampiteraka aiany gouvernementa iraisana hoe kosa ny sekretera jeneraly ny antoko HVM mila mametraka ny tsy fiandaniana ny fomba fiasan'izy ireo mba hitandrona ny mety sy ny korontana amin'izao toetra ara-politika mafana izao manaiky ny hevitry ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa izy ireo momba ny tsy fandraisana ny taratasy fangatahana izay nalefa ny antoko HVM tany amin'izy ireo Andriamatoa Alain Rasamba ny sekretera jeneraly ny antoko HVM miresaka teo amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniana mampiteraka ahiahy zany ho anay satria fa manina ny antony io le gouvernement collégial fantatsika tsara iza no nametraka neo mpikambana anivon'ny gouvernementa eo tsy izy zany fa le candidat filoham-pirenena zay voaka ao anatiny amin'izao fotoana zao zay candidat ny faharoa manaraka an'izay andriamatao premier ministre lehibe ny gouvernement zay mpitarika an'izany gouvernement de collégial manao ny intérim ny présidence ny république dia premier ministre tao anatiny camp ny TGV
ny karakara fividianana tamin'ny valeur folo sy arivo amin'ny fomba ohatra moa ny atokisanay hoe honetre tokoa ilay fomba fiasan'ny gouvernement tsy hitanila mankany amin'ny intérêt na olotokana tsy hitanilay na iza na iza hoe adihevitra politika zany fa averiny forme aingany e mba hitazona an'izay principe de neutralité zay ny gouvernement de collégial fa raha tsy zay efa vitaketsika satria fantatsika tsara fa mafapana amin'izao fotoana zao izahay manokana anisan'ny nametraka fitoriana teo anivona cc dia nampidirina anatin'ny tioara fotsiny zany hoe irrecevable ilay fitoriana tsy fampaninana fa tsy akory sanatria tsy olona kanosany eo aminay fa manana conseiller juridique matanjaka be ireo candidat reo matoa miprocédé na nyroso mankany amin'izany fitoriana ny tsy tokony avalidy ny candidat anakiray izay mitondra mizaka ny zom-pirenena vahiny dia averiko fora moa ny fantanina hoe hitondra filaminana hitondra fitoniana mankany amin'ny fikarakarana zotram-pifidianana ve ny nanaovany asesehany ny fanapahana iny averiko ny fantanina raha petraka amintsika rehetra satria tanindrazany raha manana ty madagasikara tamin'ny valo amin'ny folo sy roa arivo candidat ary tao anatin'ny laharana fahatelo ny kenay ny valim-pifidianana misy satria zay ilay fanatsarana ny zotram-pifidianana mandala ny demokrasia. Tokony ho faranana amin'izay ny resaka momba ny fizakan'Andriamatoa Andry Rajoelina zom-pirenena frantsay ho ny antoko politika madio na ny APM efa nekeny fitsarana avo momba ny lalam-pandroenana ny firotsakovidiny ka ny vahoaka malagasy no mitsara amin'ny fifidianana. Andriamatoa Alban Rakotoarsoana Ibaba avy amin'ny antoko politika madio no manazava. Manaiky izahay ny fandaram-potoana ao anatin'ny fifidianana rehetra izay ho avy sainy kosa eto zany izahay dia tia marana an'ilay resaka makasika ny zom-pirenena frantsay any filoha teo aloha milaza sy manambara fa rehefa nanao ny atsika rehetra ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ary nanaiky ny firotsahako fidiny dia aleo ny vahoaka malagasy no hitsara hoe tokony hitantana ny firenena malagasy ve na inona na inona zava-mitranga aminay a dia tsy maintsy tokony misy ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika taka ny niainanay tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sora ary fifidianana be ny tanàna teto Madagasikara dia manaiky izahay an'izay voka-pifidianana ho avy eo tsy tompony raikitra kosa izahay ny amin'izay mety hotohiny izay mety hokorontana satria tsy avy aty aminay ny fanafitohinana fa avy any amin'ireo rafim-panjakana misy eto amintsika na ny mikarakara ny fifidianana na ny tompony raikitra ambony mahakasika ny lalam-panorenana. Fa tsy maintsy ekena ny voka-pifidianana ho avy io kosa Andriamatoa kandidat siteny randrehana solony haiko tsy azo ivalozana ny didy avoakan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana naneho ny fanehokeviny ihany koa izy tamin'ny nahazahoana ny laharana fa telo ambin'ny folo. Ia nangarahara tsara aloha ny fanaovana ny trazosora zay natao teo iny a ny karakarainy seni ary sorana ny senia navita aniny trazosora izay narahany vahoaka malagasy rehetra sy ny kandidat izay ho filoham-pirenena. Mazava ho azy fa ny ACC a dia tsy azo ivalozana aloha ny fanapaha-kevitra. Ia za manko olo demokraty anaiky ny fomba ny valim-pifidianana aho ary za fefa nanambara tamin'ny iny fanambarana nataoko iny a fa isika dia tsy nahasoatsika ny tetezamita numéro mandresy moa ty numéro telo ambe folo ty ia larana fahatelo ambe folo iza sy teny randrena solo ny aiko no mitondra anio larana fahatelo ambe folo io fa miavaka le izy a satria isy teny no mitondra azy a ami'ity fifidianana zay atao androany ity. Fa nivoaka ny efitra ny melo tsy niandry hatramin'ny farany ny kandidat Marika Ravalomanana androany nilaza ny fomba fijeriny momba ny tsy nandraisany filohan'ny antenimerin-dolona ny fahefana amin'ny mahafilohampanjakana absolitoerana izy ary antsika tahaka izao coup d'état institutionnel ny dikany zany satria tokony lalàn'ny lalam-panorenana dia zavatra tsy azo lelana mihitsy io satria président sena matoizy président sena de fidy izy teo na de olona atao ihany ary reo senateur ihany ary de fidy azy tokony fidina zany de ovray zay faharoa tsy azo telotelenao zovany fotsiny nanana lisy aminao zany de de coup d'état institutionnel efa nameraka taratasy ao zahay mandadresaka be fotsiny voalohan de zay zay marony présidentitantirazosao inany afaka avynao any voka malaa na sainga
Ny kandida Jean-Jacques Ratsiatrison kosa nilaza fa tsy mampiova ny fomba natontosana ny fifidianana na iza no mitondra na iza no mitondra raha tsika tahaka izao fa ny hokevitra. Fanajana ny lalàna aloha tsy mazava satria rehefa miresaka lalàm-pandrenana antsika définition an'le teny eo anatiny mitovy daholy amin'ny article rehetrarehetra. Zany hoe raha vao miresaka empêchement ianao dikan'izay le olona tsy afaka miasa noho ny antony marary izy na maty izy sanatria mivavaladiny lela na misy antony hafa tsy afahany mandeha manao an'le asa. Raha empêché zany ny président sénat tokony tsy manana président sénat tsontsika androandro fa tsy possible zany hoe empêché izy nefa mbola président sénat. Iny zany tsy mazava iny e naninona fanazavana hoe ny asesela zay fa hoe ny dikan'le empêchement amin'iny hoe hafa noho ny tovy daholo ny terme ao anatin'ny constitution. Anova zavatra ve zany rehetra zany rehefa to ratsetsao amin'ny fifidianana moatrehatsika? Tsy manova zavatra amin'ny fifidianana fa manova zavatra any amin'izay fanomanandralahy. Misy fanomanana ange ataony amin'io mahatonga anazy manao an'io e. Misy fanomanana fa tsy fantatra zay fanomanana zay tsy miraha zay fanomanana ihany aloha. Zay le ao ny tabataba daholo ny kandida hoe tsy tafitra ny helikoptera ny tokony hoe foanana fotsiny tsy mahazo misy mampiasa helikoptera dia mitovy daholo e. Fa ny anay zay nge tsy ampiasa helikoptera ny anay ny vahoaka ny helikoptera anay. Ny anay raha vao misy olona zato miresaka amin'ny olona zato zay ny 10,000 fa reo 10,000 reo manaiky ny vinany efa malagasy hoe février 2024 midina amin'ny apahefany raha efatra arivo lasa arivo ny vidin'ny PPN. Amin'izay vaovao politika izay hatrany dia hitany ila tanteraka ny fifidianana izay tanterahana amin'ny 5 novambra izao hoy ny antoko Arema ka izay no antony ny sitonana ny firotsahakovidiana. Tsy misy ny antony andaniana vola raha toa ka efa ho fantatra ny valiny hoy hatrany ny sekretera nasionaly ny antoko Arema. Manohy ny ady ho an'ny fiandrianam-pirenena kosa ny antoko milaza ny tsy hanoana kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny Arema hoy ny sekretera nasionaly ny ramatoa Anick Ratsiraka. Dia hitanay zany fa hitanila tanteraka zany ny io fifidianana io ka nahoana eo anatrehan'ny fahasahiranana zay misy eo amin'ny vahoaka malagasy dia ho zay hoe inona moa no antony ametrahana vola na mitetina 200 tapitrisa na mihoatran'izay amin'ny fanaovana kampanya ao anatina fifidianana nefa ny efa fantatra ny valiny ka nanapa-kevitra zay a araka ny hita tao anatin'ilay communiqué zay natao teo hoe aleonay tsy mirotsakofidiana. Izay kosa dia tsy hijanona ny ady ho an'ny fiandrianam-pirenena ny Madagasikara ary itolona ho an'ny vahoaka malagasy arak'ilay teny filamatra zay nafipetraky ny antoko Rema hoe antoko vahoaka tanindrazana. Nitohizinay zany ny tournée tatia Mahajanga zay nanazavana ny mpikatro ka inona ny antony ny sotomana an'lele candidature. Itoana moa zany zay dia manamafy fa izahay antoko Rema dia tsy hanoana nizaniza ao anatin'ny fifidianana io ary mametraka fa tsy misy zavatra tsy mazava ao anatin'io fifidianana io. Izahay dia notaizaina andalany ny fiandrianam-pirenena. Efa nisy ny volavolan-dalàna natolotry ny Arema amin'ny fampiasana ny teknolojia hialana amin'ny valim-pifidianana mitanila ho hiatrany kosa ny fanazavana. Mampatahotra ary mampalahelo no an'ny firenena malagasy zany. Miodina ny any amin'ny fasany any Ravoahangy, Raseta, Bemananjara ary indrindrindrindra amin'ny Filoharatsiraka satria fiandrianam-pirenena dia zavatra nyloloavina tapony loha ary zay di isan'ny antony lehibe indrindra mahatonga anay tsy nanaiky ny anoy ny firotsahana ho fidiana ho filoham-pirenena satria tsy mangarahara zany io fifidianana io eo ampianatanan'olombitsy ny fitondrana ary tsy mahatoky zay hoe tsy hitanila ny valim-pifidianana. Izahay moa zany le fanametraka volavolan-dalàna eny amin'ny antrenera-pirenena
fiovana io volavolan-dalana io dia mametraka ny fanovana ny fomba fanendrenan'ny seny fanovana ny fomba fanendrenan'ny olona izay ao anatin'ny HCC ary ao anatin'ny koa dia atao izay azahoana toko tanteraka amin'ny valim-pifidianana izany hoe vaovao hafa kosa anao fitokonana mandritra ny ora iray ny mpiasan'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola amin'ny zoma ho avy izao araka ny nambaran'ny syndika tsy misy namaly ny fitakinana ataon'izy ireo mahatonga azy iroso amin'ny fitokonana ny sata ankapobeny mpiasam-panjakana ny fampidirana ho mpiasam-panjakana raikitra ny momba ny fametrahana an'ireo mpisotro ronono ary ny fampidirana mpiasa vaovao no isan'ny ao anatin'ny fangatahana andriamatoa erzo andrianavalina filohan'ny syndika mpiasan'ny ministeran'ny vola manazava amin'ny fandraisam-peo ny ompinandrianina barjona ny fanatanterahana grevy izay ataonay amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana septambra zoma zao zany a izay a araka le fa nanaovanay assemblée générale moa dia adiny ray monja amin'ny raika ambin'ny folo ora maraina jusqu'à hatramin'ny roa ambin'ny folo ora misy ny taratasy izay ataon'ny lehibe tompona andraikitra moa isaky ny direction générale izay milaza fa miasa foana ny ministera zany a manomboka amin'ny valo hatramin'ny efatra latsinainy hatramin'ny zoma dia mazava ho azy araka le nytenenina teo hoe izay amin'ny temps normal zay zavatra izay ho antsika namana mpiara-miasa rehetra fa amin'ny zoma kosa tsika dia manao ny grevy a efa voapetraka daholy a ny any amin'ny any amin'ny ministera tompona andraikitra voalohany a sy ny ratsamanjaikany a dia ny any amin'ny prefet Antananarivo konko zany a efa napetraka fa ho apetraka daholo ny any amin'ny distrika rehetrarehetra any a mba afantaran'ny mpanjifa hoe ny grevy tokoa zany amin'io a adiny ray io izahay iandry koa izay a ny fifampiresahana satria mena ray volana sy tapany ny tompona andraiky mpanjakana hatrany amin'ny primatura ministera isatsokajiny a fa tsy nisy mihitsiny izay izany hoe aminay dia tsy firarahiana anay izany taratasy mazava ny napetraka tany a tsy misy taratasy mazava koa miverina aty aminay dia dikan'izay zany a mitoy a izay a fitakiana izay zany a amin'ny alalan'izay fanaovana ho fanairana ihany ny fitokonana atao amin'ny zoma izao raha tsy misy ny valiny dia anamafy ny hetika ireto mpiasa ireto tsy hoe isaky ny zoma fa araka le nytenenina teo zany hoe adiny ray io aloha zany prévu ampanenoana lakolosy fantatrareo ny heriny zany ministera ny finanse zany raha ti sanatria tsy mamoaka vola ny trésor raha izahay ao amin'ny douane ny tsy mamoaka carburant ny entana rehetrarehetra ilaina raha ny impô no bloqueany fampidiram-bola ao anatin'ny ataontsika hoe natapakandro na ray andro fotsiny zahay rehetrarehetra mitambatra ireo inona ny zavatra iseho eto amin'ny firenena fa tsy izahay aloha ny tanjona fa hoe mampaneno lakolosy tsika kanefa ao anatin'ny fampanenoana lakolosy mba tsy hiteraka zavatra goavana be mety hitarika olana lehibe atao amin'ny firenena izay olana tsy hita noavanavana raha ohatra ka maharitra le grevy dia izay no antony lay adiny ray aorinan' io moa zany raha ohatra ka tena mbola tsy misy fienoana mihitsy satria efa betsaka ihany araka le nyteneniko anareo teo hoe nisy ny taratasina atao nisy ny zany fangatahana natao fa tsy mbola misy fienoana mihitsy ary tsorony eto fa tsy misy impact budgétaire zany a statut général ny agent public zany ka hoe ka soa de tsy manambola ny fanjakana natanterahana azy fa le volonté mihitsy ary matoa ny fanjakana mihitsy no nanasanay amin'io statut général io iadere anatin'ny fanatanterahana azy a fa tsy niainga avaty amin'ny syndicat dia mazava ho azy zany fa ilainy ny fanjakana ilay izy fa eo fotsiny zany no antony mampametra-panontaninanay hoe fa maninona no tehirizina ny anaty tiroarany fotsiny izay zavatra izay ny vaovao ara-toekarena iara-ny tsindry ataon'ireo amponina manodidina ny sisin-dranomasina ny sisin-dranomasina izany ka ilana fiarovana manokana nisy mihitsy ny fifanarana ny arahan'ireo firenena aty amin'ny ranomasimbe indianna ho fiarovana izay sisin-dranomasina izay io la convention de nairobi izay fa napetraka ny taona 3/7/7 dinihana etsy ivandry manomboka androany ary toy rampitso ny mikasika ny
fankatoavana izany andraisana firenena maro anjara toa ny Kenya sy Madagasikara. Toa izao ny ampahany tamin'ny lahateny ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy Ramatoa Vina Marie Orlea amin'ny fiteny frantsay nandritra ny fanokafana ny fivoriana androany. Nous allons discuter, élaborer, négocier aujourd'hui, pendant les jours à venir, et bien plus qu'un document officiel. C'est une déclaration solennelle de notre engagement à inverser le cours des choses, à restaurer ce qui a été érodé, et surtout, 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 à protéger le peu qui nous reste. Il incarne notre volonté, il devrait incarner notre volonté commune de faire en sorte que nos enfants et les enfants de nos enfants connaissent un monde où des récifs coralliens florissants et les plages immaculées sans la norme et non l'exception. En ratifiant ce protocole, nous devrions désormais nous engager à une action concertée, concrète, mais aussi surtout concertée. Nous devrions nous promettre de mettre en place des mesures concrètes pour gérer nos zones côtières de manière intégrée, en tenant compte des impératifs environnementaux, économiques, mais surtout sociaux. Nous devrions nous engager à promouvoir une gouvernance qui soit le plus participative possible et inclusive, impliquant les communautés locales, les industries, le secteur privé notamment, et les organisations environnementales dans la protection de notre précieux littoral. Fa vaovao amin'ny fametrahana fotodrafitrasa kosa, isan'ireo fotodrafitrasa izay notokanan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tao Ambatondrazaka ny sabotsy lasa teo. Ny orinasa manodina ny vokatra voatabia ao anatin'ny tetikasa tanikaetsa indostrialy na ny ODOF. Zava-dehibe ny fisian'ireo ozina ahafahana manodina ny vokatra izay misy eto amintsika mba hanatratrarana ny tanjona amin'ny fahavitatena ara-tsakafo eto Madagasikara izany. Mbola itoy izany fametrahana izonina izany isaky ny distrika ho iatrany ny filoha Andry Rajoelina ny sabotsy lasa teo tany Ambatondrazaka fandraisam-peo ny Ajatiana Randrimisaina Michel Ralbert. Ny zavatra rehetra navelantsika teto Ambatondrazaka satria tsikinitakozantsika no nitokana ny doavana lehibe apôlisy firenena tsia ampy adinray koa zay tsika no nitokana anyanany teronkata zay tena tsara tsara de tsara ary indrindra tonga etoraikitra dia mametraka ao anatin'ny tetikasa hoe ODOF na one district, one factory. Zareo districta iray ametrahana toerana fanokarana anankiray. De zay mahatonga antsika eto androany satria maintsy mamorona asa ho an'ny tanokotsika, tsy maintsy mametraka fitaovantsika ahafahantsika manodina ny vokatra ka ny mamokatra tsinona Ambatondrazaka. De zay no nanaovany ministera miao anatiny fitondram-panjakana ity hoe fandrinana voatabia ity. Zao mantsika tsy voatery tsoa rehefa hivarotra voatabia tsika ka tsisy nyvidy dia nody ariny fa manomboka zao zany ny voatabia ivondrona ny kooperativa maro dia aronitsika azo dia lasa vokatra azo tehirizina dia antony kooperativa manova soa, ao ny kooperativa hitatsaha mamoso, ao ny kooperativa tianana mitsoa, ao ny tianana kooperativa koempazamia, ao ny kooperativa esaka zay tondra mbola maromaro zao kooperativa miraya mitondra vokatra dia ohatra zany hoe antsoantsika tendreo faafaka nytilanamity ahafahana namaoa vokatra, ahafahana namatonga anakare, ahafahana nytaotra ndreo, ahafahana mamoaka ny varatra rehetra rehetra. Zany hoe tsy ho fanany intsony Ambatondrazaka fa voalohany
Mamokatra voatabia tokoa ireo komina maromaro ao amin'ny distrika Ambatondrazaka sy ny distrika Parafara Vola. Ny usine izay napetraka ao anatin'ilay tetikasa tanikaetsa industrialy an'ny ministeran'ny fampiroboroboana indostria ny varotra ary ny fanjifana dia afaka manodina voatabia iray taonina isan'ora, afaka miodina enin'ora farafahakeliny isan'andro ity industria vaovao ity. Anisan'ireo mpamokatra voatabia ny ao amin'ny kommune na Ambalabako ao Ambatondrazaka, toraka izany ihany koa ny any amin'ny kommune Ambotsilozana, ny kommune Nambandrika, ny any Fieramanga Avaratra, ny ao Ambohidava Ambatosoratra sy ny kommune Ambovory. Tafakatra 500 sy 1000 iray alina taona isan-taona ny vokatra voatabia avy amin'ny toerana ireo sy avy amin'ny kommune tsy voatanisa. Very ny voatabia, very ny vokatra satria mivadika ho simba izany ho lo rehefa tsy misy mividy, ka manararoatra mividy amin'ny vidiny mora ireo mpanangom-bokatra hatramin'izay. Noho izany dia mahavonjy an'ireo mpamokatra tokoa ny fahatongavan'izao indostria manodina ny voatabia izao. Manazava ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana Andriamatoa Edgar Razafindrava. Toromariky ny menin'ny filoham-pirenena moa dia hitantsika amin'izao fa tanteraka eto amin'ny distrika ny Ambatondrazaka dia amin'ny faritra loatra mangolo ny velorano fahafito ny filoham-pirenena dia fanatanterahana ny hoe fampiroboroboana ny indostria isaky ny distrika. Izao moa zany hitantsika fa dia tsisy adino mihitsy ny distrika rehetra eto Madagasikara. Fantatsika tsara fa ity programma ao Dofitia dia voasoratra ao anatin'ny plan d'émergence Madagasikara zay napetraky ny filoham-pirenena, ka dia manoa ny asa tsy mijanona mihitsy tsika tramin'ny farany ary tsy maintsy tafapetraka daholo ireo orinasa tanikaetsa indostrialy na ao Dofa isaky ny distrika rehetra eran'i Madagasikara. Ka dia eto moa zany eto amin'ny Ambatondrazaka dia fantatsika fa dia mamokatra, tena mamokatra voatabia betsaka mihitsy ny aty amin'ny faritra, ka dia zay ny antony nametrahantsika araka ny fandatahan'ireo kooperativa maro aty amin'ity faritra itya, misy hoe tatsaha maro mpamboly voatabia, dia fanodonantsika ny voatabia zany ho lasa azotsika vokarina amidy amin'ireny grande surface rehetra eto amin'ny eto Madagasikara reny ny voatabia zay vokaritsika eto. Zay ny antony izao velorano fahafito izao. Hoentintsika mamarina ny vaovao atoandro eto amin'ny radio Antsivo izay tompoko lahy sy tompoko vavy. Mankasitraka antsika mpieno naraka hatramin'ny farany.